Vatsim-panahy entin'ny Pasteur Ratranarivo Rabarijaona. Aoka hiombavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina ô midera sy mankalaza amin'ny voninahitra Anao izahay fa noho ny fitiavanao sy ny famindramponao dia mbola velona hatrampamonjena namakivaky ny alim-pahafatesana ka nomenao indray izao andro vaovao izao. Mankalaza Anao sy misaoka Anao izao amin'ny voninahitra Anao ry Tompon'ny Tompo sy Mpanjaka ny Mpanjaka. Andriamanitra Andriamanitra rehetra, tsara sady mpanao ny tsara Ianao, Ilay tsy miova omaly sy ny ora mandrakizay. Mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana manerinerina tokoa Ianao ry Tomponay sy Mpanjakanay, kanefa dia miondrika mijery ny ety ambany toerana ity. Raiso ny fanajana sy fanomezam-boninahitra Anao, Rain'ny mandrakizay sy Andrian'ny fiadanana, ary dia mangataka Aminao indrindra izahay, mamindrà fo aminay ka mamelà ny helokay. Eny Tompo ô, diovy izahay amin'ny Ranao sarobidy nalatsaka tao Kalvary. Eny dia ho afaka amin'ny fahotana sy ny tsy fahamarinana rehetra, ary dia hatreo feno izao fotoana izao mba ho voninahitrao. Koa iraho ny Fanahinao Masina mba ho aty anatinay, na izaho izay manambara ny hafatrao, na ireo mpanomponao izay mandre izany, dia samy tafihin'ny Fanahinao Masina avokoa, ka hahatsiaro ny famindram-ponao sy ny fitiavanao, ary dia hanatanteraka ny sitrakao amin'ny androm-piainay rehetra. Misaotra Jesosy fa Ianao tokoa no mofon'aina velona midina avy any an-danitra. Ianao tokoa ilay Andriamanitra izay miasa aty anatinay manambara ny hafatrao noho ny herin'ny Fanahy Masina. Misaotra Tompo dia miteny araka ny fombanao voninkiandro izay mpanomponao. Amenao Rano Masina sy Manakira avy any Nazareta ry Jesosy Tomponay no zonay maniry sy mangataka izany vavaka izany. Misaotra Ray malala o. Aleloia. Amen. Ho amintsika mandrakariva anie ravy ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Tompo Mpamonjy antsika ary ny Fanahy Masina Mpampianatra sy Mpananatra antsika. Amen. Ny lohahevitra izay bandintsika amin'ity andro ity dia mitondra ny lohateny hoe Fanambaran'i Jesosy ny amin'ny fandrosoana ara-panahy. Fanambaran'i Jesosy ny amin'ny fandrosoana ara-panahy. Ny Tenin'Andriamanitra izay iorenantsika dia araka izay voasoratra ao amin'ny Filazantsara araka an'i Jaona. Jaona toko faha 15 ny andininy faha 13. Jaona toko faha 15 ny andininy faha 13 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao, dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Izao no vavaka izay nomen'ny Tompo Jesosy avy any Nazareta. Amin'ny anaran'i Jesosy sy amin'ny herin'ny rany no ivavahako. Laviko ny fahavalo tsy hiditra amin'ny fiainako sy ny fianakaviako. Laviko ny fahafahan'ny fahavalo miditra amin'izay rehetra ananako, fitaovana izay omen'ny Tompo ahy, ny volako, eny ny ahy manontolo. Laviko ny hery izay entin'ny fahavalo. Fantatro hoe izaho, zanak'Andriamanitra, nahazo hery tamin'ny fandresen'ny Tompo sy Mpamonjy izay mitoetra ato anatiko. Mandidy ny fahafatesana sy aretina ary koa izay rehetra forongony aho tsy eo amin'ny fiainako ary dia ho sakanako ho fefeko tsy eo amin'ny lalana izay diaviko izany. Ny aretina, ny faharatsiana, ny kilema dia laviko sady tsy ekeko miala amin'ny tenako ireny rehetra ireny. Laviko ny fahefana hanozona ahy sy hanohitra izay rehetra asan'Andriamanitra eo amin'ny fiainako. Laviko ihany koa ny asan'ny ratsy sy ny famosaviana rehetra. Fa ny afon'Andriamanitra kosa dia mandoro ny aretina izay nambolen'ny fahavalo. Mitsodrano ny tenako aho amin'ny fahasalamana avy amin'Andriamanitra ary manambara ny herin'Andriamanitra midina aty anatiko. Raisiko ny fanafahana sy ny fahasitranako feno sy tanteraka ary dia ny fiainana izay avy aminao Jesosy no ambarako, eny, izay eo amin'ny vatan'i Kristy manontolo ety an-tany. Izany dia eo amin'ny lafiny ara-piarahamonina. sy eo amin'ny lafim-piainako rehetra. Eny, mandà ny asan'ny fahavalo rehetra aho, sy ny fifehezany ary ny fanjakazakany aminay zanak'Andriamanitra. Misaotra Tompo ô, ary dia omenao tokoa Andriamanitra Ray Tsitoha ny fahaizana mifehy tena, ny fahaizana mivoatra, ny fahaizana mitazona ny herin'Andriamanitra, ny fahaizana mitantana, ny fahaizana mifehy ny asa izay nampanaovin'ny Tompo ety an-tany, ny fahafahana manatanteraka ny asan'Andriamanitra rehetra. Eny, ny fahafahana izay nofidiko sy nofidinay rehetra zanak'Andriamanitra ho eo amin'ny fiainanay manontolo. Misaotra Tompo fa tsy mba avelanao ho tratry ny fandroban'ilay ratsy zahay. Lavinay ny lainga izay afafin'ny ratsy, lainga izay afafin'i Satana, fa ijoronay kosa ny vavolombelon'ny fahamarinanao. Lavinay ny fahafahan'ilay ratsy handroba sy hitondra saron-tava eo amin'ny fiainanay. Mampiasa ny fahefana avy aminao izay Jesosy hanafoana, handrava, eny, hamadika ny drafitra rehetra izay hitan'ny fahavalo amin'ny maha olon'Andriamanitra anay. Misaotra Tompo ny amin'ny lalan'ny fijinjana hatonga ny fahavalo ho lavo amin'ny fandrika izay notanterahiny. Eny Tompo ô, ireo izay rehetra miasa eo anivon'ny faharatsiana tsy hahakasika anay mpanomponao. Misaotra satria izahay dia mijinja fitahiana avy Aminao, mijinja fanambinana avy Aminao, mijinja ny fahamarinanao, ka manambara fa tsy fantatra ny fahavalo izay asanao tanterahinao aty anatinay. Fa izay tokoa dia tsy lohany fa izay fa izay tokoa dia lohany fa tsy rambony, ambony fa tsy ambany. Manjaka amin'ny fahavalo sy ny herin'ny haizina rehetra izahay. Mandray sy mino ny fahamarinana izahay, ary mandà ny tahotra sy ny fanekena ary ny fampitahorana izay kasain'ny fahavalo hamelezana anay. Homba anay Andriamanitra ary ho aminay Izy. Iza no hatohitra anay? Ilay mitoetra ao anatinay dia lehibe noho izao tontolo izao tokoa, ary mahazo ny famerenana amin'ny laoniny izay rehetra nangalarin'ny tontolo rehetra izahay. Raisinay, Tompo ô, ny fahendrenao, ny fahalalanao, ary ny antso avy Aminao. Raisinay sy ekenay ny asa, ny iraka izay atanterahinao sy ny fandresenao Jesosy miezinezina eo amin'ny fiainanay. Esorinay koa izay rehetra tsy avy Aminao. Mandidy ny fahavalo izahay hihemotra ary hamela ny handeha. Ny fanovana sy ny fahafahana, ny fahafenoana bebe kokoa, eny, ny fahasalamana feno sy tanteraka dia ao amin'ny mpanomponao. Fa izany no anjara lova avy aminao Jesosy Kristy amin'ny fandresena ary izany tokoa no angatahinay. Mitory mihoatra noho izay ilaina arotsaka eo amin'ny fiainanay amin'ny alalan'ny tanana malalan'Andriamanitra izahay. Eny tokoa. Arotsay Tompo ô, ny fahafenoan'ny fiainana avy Aminao. Arotsay Tompo ô, ny fandovana lehibe izay tanterahinao. Fa izay tokoa dia mandeha eo ambanin'ny fanevan'ny fandresenao. Mandeha amin'ny filaharam-pandresena izahay avy Aminao. Fa izahay dia mandray ny fanosorana izay manapaka zioga avy amin' Andriamanitra izay manome anay fandresena amin'ny herin'ny Fanahy Masina handresena ny haizina sy ny asan'ny ratsy rehetra. Andriamanitra mahery mahavonjy anao, manasitrana ary manafaka, ara-potoana ianao, tsy mba tara ianao. Ary amin'ny fahefana lehibe Jesosy no hanatanterahanao izany. Ianao no Andriamanitray mahay manao lalana izay tsy mbola nisy. Tsy misy sarotra loatra aminao satria Andriamanitra mahery Ianao. Mibanjina ny fampanantenanao izahay ary miandrandra ny fahamarinanao ny masonay. Fa izay kosa dia misafidy ny ho aminao mandrakariva hitoetra ao am-ponao, Andriamanitra Tomponay. Misafidy ny toetra eo ambany elatry ny fahasoavanao. Misafidy ny hiaina amin'ny fandresenao. Fa handroso ara-panahy mandrakariva izahay satria ny fitiavana dia ny manolotra ny aina hamonjy ny sakaiza. Ianao no nahavita izany Jesosy ary fianarana ho anay Ianao mba handehananay koa ho amin'izany fitiavana lehibe izany. Misaotra Jesosy ny famindramponao sy ny fitiavanao ary mankasitraka noho izay rehetra notanterahinao tao amin'ny fiainanay ary dia ny rehetra izay mbola manavao koa ny fanoloran-tenanay fanomponao mandrakizay sy mandrakizay. Tehirizo ambany sy ny fahasoavanao mpanomponao. Fa izay rehetra asan'i Satana sy herin'ny maizina kosa didiana sy roahana mankany efa rehetra afa-tsy any an-ketsa na am-pahefana amin'ireo zanak'Andriamanitra izay mandre ny hafatra izay omen'ny Tompo ho any Efarima rehetra hafa izany. Ary rehefa namasan'Andriamanitra kosa hiasa aty anatinay Jesosy, eny, ny herin'ny fitiavanao hanjaka aty anatinay, dia ny ranao sarobidy Jesosy matory aty anatinay andehananay araka ny sitrakao, andehananay araka ny famindramponao. Andriamanitra mahery Ianao, Andriamanitra tia anay Ianao, Andriamanitra izay manome anay ny soa sy ny tsara Ianao, Andriamanitra izay manolotra ihany koa ny herin'ny fahasoavanao ho an'ny mpanomponao. Misaotra Jesosy satria lavinay ny herin'ny fahavalo fa raisinay kosa ny herin'ny fitahianao sy ny fahasoavanao, ny fanambinanao ary ihany koa izay rehetra nomaninao ho an'ny mpanomponao handehananay amin-kery sy fahefana avy aminao Jesosy ety amin'ny tany izay nampitoeranao anay. Izany Tompo no ahafahanay mankasitraka sy mankatelina Anao, Andriamanitra marina sy mpiahy ny fiainanay antsipiriany, amin'ny lafim-piainanay rehetra, koa na ny ara-panahy, na ny ara-tsaina, ny ara-batana, ara-piarahamonina, eo amin'ny fifandraisanay amin'ny hafa, eo amin'izay rehetra tanterahanay Tompo amin'ny andavanandronay, na amin'ny asanao izany ao amin'ny fiangonanao na eo anivon'ny fiarahamonina ijoronay vavolombelona dia samy hanafinao hery sy tanjaka avy aminay Jesosy e! ary dia andehananay amin'ny fifaliana dia ny fifalian'ny olom-boavonjy manana fanantenana any amin'ny lanitra vaovao sy tany vaovao izay efa nomaninao anay any amin'ny lapan'ny voninahitrao. Raha misy ny dera, raha misy ny haja, raha misy ny voninahitra, dia ho Anao Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina, fa ho anay kosa ny fahasoavanao Jesosy Kristy sy ny fitiavanao Andriamanitra Ray, ny hery sy ny fampiraisana avy aminao Fanahy Masina. Fa mitahy anay tokoa Ianao Tompo dia miaro anay, mampimirapiratra ny tavanao Ianao dia mamindra fo aminay, manandratra ny tavanao Ianao dia manome anay fiadanana. Misaotra Jesosy Malala. Aleloia. Amen.